Ry vahoaka malagasy, misy zavatra hitako depuis quelque temps, fotoana fohifohy teo, dia tsika masahy mitsangana, masahy miteny, tsy miafina ao anatina compte fako intsony rehefa miteny eto amin'ny pejy Facebook eto fa masahy miteny. Mahasahy miteny any amin'ny page le Andry Rajoelina hoe io tena fa vendrana. Zao koa. Théo, tu te réveilles? Ouais, il est parti en soirée. Hein. Zao koa. Lui, il m'a dé... Tu m'as déconcentré, Francis. Du coup, je continue. J'en étais où? J'en étais où? Ah oui, ny olona efa manaraka an'ilay atao hoe désobéissance. Ny olona efa mahatsamy mijoro. De toute façon, hein, fantatra antsika tsara mihitsy fa izay olona alefan'ilay Andry Rajoelina any am-ponja, tsy fonja fa tonga dia fasana. Tsika ao amin'ny tanintsika ao, efa ho am-ponja. Ny zavatra iainantsika ao, efa fiainana olona na migadra any am-ponja. Tsika tsy manana électricité, tsy manana rano, tsy manana hanin-kohanana. Na any am-ponja raha mbola mena sakafo ary angamba raha ohatra, mbola mahazo mangahazo kely. Fa ny fiainana malagasy, be dia be ny gasy efa maty anohanana. Aussi, nanagadra ny fanapera i Leandry, noentina directement tany Antsefa. Fa nga izy io nanao crime contre l'humanité. Sa koa hoe olombelona na olona nanao crime contre l'humanité raha mbola misy ny jugement, mbola mandeha kajy, mandeha kajy, ina moa no tiako tenenina, fitsarana. Zay ho alefa any Antsefa any. Fa maninona tonga dia adoboka pory any Antsefa any le olona. Normalement, ao anatin'ny lalàna tena lalàna, raha reo manaraka lalàna, dia tazomina afaka mitazona fotsiny 48 heures ny polisy, dia tsy maintsy avototra le olona. Fa maninona ao Madagasikara tonga dia ampidirina pory ary am-ponja ary amin'ny any Antsefa. Ampidirina any Antsefa le général, le colonel, moi tu dis le général, mais le colonel Rafanapera any Antsefa. Natao haingakaingana be amonona anazy any. Ame anaovana modely hoe zay olona mitengatra rehetra dia maty satria nareo efa ao am-ponja eo amin'ny ao Madagasikara ao. Ny olona rehetrarehetra tsy afaka mihetsika. Ina moa tiako hoe dirigena pory amin'izao rehetrarehetra izao Ampitahorana. Ohatran'ny hoe zany hoe misy re, hitanao hoe le gendarmerie sont des matons. Le olona le miandry ny, miandry cellule mpigadrana dia reny le manao ny zay tany kibony zay tiany atao na an'olana na inona satria tsisy lalàna intsony dia izy afaka manao zay tiany atao. Zay no fandehanao ao Madagasikara ao. Asio eritreritra ny zavatra hitako. Le Andry considéré mihitsy ntsika hoe tena olona tena hoe tsisy ilana azy. Ny tsika vahoaka malagasy zany. Olona niady ho an'ny tanindrazana. Olona niady ho an'ny tanindrazana. Olona nasantsangana ho an'ny tanindrazany. Vary tsinjopory dia arona kely manine maniny nasiana menaka sy nasiana rano. Nasiana menaka sy nasiana rano botay. Ianareo ve zany hoe rano botay zany? Bien basique farany ambany indrindra zany hoe rano zany. Nefa zay no nataony. Pa, nataony mitovy amin'ny prix scolaire, nataony mitovy amin'ny lefa olona rehetrarehetra nefa olona tokony manana ny asany, tokony manana mena meday, tokony mena zavatra ngeza be goavana noho izay. Ny zanany vavy ny sakaosiny manine maniny kely iny 7000 euros. Jereo tsara ny tsy fifanajana antsika malagasy, tsisy hajany mihitsy antsika anaovany azy. Ny zavatra hitako koa dia efa manomboka leo koa tsika vahoaka malagasy amin'io. Tamaly efa niteneniko anareo hoe hanoratra tantara. Ary tamaly 29 mars, début any insurrection. Sisa ndre taratsy hoe 1925 lelenina. Fa 1925 fa 29 mars 2025 zay nitsangana teny amin'ny ambassade. Le Andry nanao ny acte nitaritana tsara mihitsy ny zavatra ratsy rehetrarehetra nataony amin'ny tsy fifanajana antsika malagasy. Na ny na ny olona le bomba kilaty poriny ary le bomba kilaty poriny ary tsy nanaja an'le saina ny saina malagasy. Tsy nasiany atany a, izy mianakavy zany tsisy miraharaha fa manao zay tiany atao a, ohatry ny hoe zany sa tsisy protocole na tsisy inona fa ataonay zay tianay zay tianay atao fa zay no tena henjana indrindra. Zay ny ataony ao Madagascar ao. Tsika any amin'ny sud a, maty hanoanana izy manao ny daniny kibo mipory. Tsika retraretra tsy manana rano, ny zanavavy a sy ny zanalahy any Dubaï a manao zay daniny kibo, ny rano malagasy alefa amidy any Dubaï. Tsy omena ny malagasy. Volamena malagasy atra alefan'le razakadisa pory sady zay miseho nanambanimbany pory le olona natratra anazy a sy ny seho ny zesta mbola nidingindrambo pory hoe izy mbola tay amin'ny namany le antida pory iny nefa de efa tratra zao hoe nangalatra ny volamena malagasy. Raha zanako de mikofoka satria solution finale an'io efa mandeha tsara mihitsiny fa ny olona zay ny olona zao a ny any amin'ny site mba samy mikofoka nefa raha ohatra hoe tena jerena hoe iza ny tena manome many indrindra amin'izao iza ny tena ataon'le andry sady angalariny ny taniny angalariny ny tanindrazany antany andevenana tany fandevenany mihitsy ny angalariny angala a forcer ny exproprier le olona le tany mivaloir des milliards fa tsy hoe des millions fa des milliards d'euros no anasorana le vahoaka azonareo de mena tany manemaniny kely ary le vahoaka any a efa manomboka sa efa manomboka sa mitsangana efa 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 misy mpitarika ara any fa tsika tsika mbola miaina tsara matoa mbola mbola matahotra no verina de mbola ao anatin'le mbola ao anatin'le hoe miaina tsara de mbola afaka mihetsika fa rehefa avy teny zany tsy afaka mihetsika poritsony ailany maniny tsirairay avy ny zavatra hitantsika koa le olona te andafy tenenina hoe andao ndao hitsangana andao hiaraka aminay ah tara loatra nanaovana efa efa depuis efa voaka fotsiny a le famonoan'olona telo a tany amin'ny base militaire iny a tany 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 hoe tany tany Tuléar iny mantsy a de za efa niteny hoe za hitsangana ary za hitady de lundi za de efa niteny olona hoe certainement a samedi za a hanao manifestation andeha ho any tsy haiko hoe ahoana ny procédure fa rehefa rehefa hitako ny procédure de ataoko le izy a de teneniko eto nareo a hoe any amin'ny ambassade tsika tsisy nalefako tamin'ny namako après le namana tanareo zay le hoe namana Facebook manle manompory nalefako tamin'le namana Facebook amizay ary le le invitation eh ah saky matahotra sao de maty any ny anako saky mbola te ahita anahy fa mbola any reniko saky mbola te ahita reny fa tsy fantatry pory hoe le reniny eky efa manne manne mijaly pory amin'ny tany ao a malao manontany ny gasikara ao a ka angamba ny tena raha tsy ahita anazy apory akory raha tena tsy miady ho azy amin'izao henjana be a henjana be fitiavan-tena amin'izany henjana be pory de matahotra ny matahotra no very ny intérêt matahotra hoe sao de za tsy afaka mipetraka eto andafy tsony sao de zany hitanao fitiavan-tena kely tsy tu peux protéger des intérêts fa ohatra sao misy zavatra ohatrao a tsy ny intérêt an'ny zanakao amin'izay protéger satria ny avenir an'ny zanakao io tsy fa ianao a efa niaina tamin'izany hoe fanajajana pory ny vahoaka porinao zany rehefa mandeha makany de le le vahoaka rehefa mahantra indrindra raha tany ah mais ça fait partie des pays les plus pauvres ah ouais nanana condescendance totale mais par contre moi peut-être mon pays fait partie des pays les plus pauvres mais moi mon cerveau n'est pas aussi pauvre que le tien azonareo ny lohako tsy pokaty pory a tsy mitovy amin'ny tena ny problème eto an-tanà raha hoe misy vonona hiady de ny sasany maneso fa tsy mba manampy zay de zao koa tanareo reprise scolaire reo reo a no vitrine an'le andry tamin'ny voalohany a hoe napiditra anazy teo amin'ny ana teo tsy reo a tsy mahay mifidy akory hono reo tsy hainy zany hoe mifidy zany ary reo tsy manana kara-pifidianana fangalaram-bato a be de be a nataon'le andry fa raha reo indray a tsy manana kara-pifidianana daholo reo olona ny nandeha nanao nanao nanohana anazy pory reo a sy ny ady pory reo reo mpivarotra teo amoron-dalana ny sy nanambanimbany olona hoe aleo ny olona hiasa fa zinta ina ny raharahinay an'izao reny koa vitrine an'le Andry Rajoelina. Raha ohatra olona mpanao politika ny tena hoe manana stratégie hoe mahay mieritreritra pory mba mahay mieritreritra pory hoe ny eo amin'ny ny eo amin'ny fasin'le Rajoelina sa tena kiana tena mimi pory mihitsy na le tozo ary angamba mifindra za nieritreritra hoe oay mba misy espoir kely Madagascar amin'le zanaky le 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 Ravalomanana fa kindina alika pory manne mano be pory mimi pory voilà. Donc, on est avec les enfants et tout. Maditra. Fanou, je t'entends très bien. Donc voilà, on est aussi pareil. Hein. Et du coup, comme je disais, ça, manne c'est Madame Bianca, mankasitraka. Taiza moa tsika ny teo? Za tsisy raha tahorako afa za rehefa tonga ndry. Ay e, tonga afarako afarako daholo mihitsy nareo miteny hoe zao daty any tonga any Madagascar any. Tsika zany a de le Ravalomanana pory rehefa tsy rehefa hiady de mediva-po fa rehefa tsy ady de aza ampijaliana zay a satria il tue le combat dans l'œuf. De fitenena hoe mbola tsy le atody a mbola tsy nanao poussin akory de efa vononim-pory ny adinay. Vononim-pory ny adinay a satria kely endaka pory, samy mitsangana pory, manne manompory. Rehefa hitsangana de mitsangana hatramin'ny farany fa raha za aloha natao an'iny efa nakorotana pory teo io. Nga reo gendarme reo tena raha ohatra hoe anina vao mamono olona anankiray fotsiny reo. Normalement raha ohatra hoe tonga any Antananarivo de manne many le andry. C'est stratégique fa tsy mety ohatrany hoe ampianarina tennis an'le izy. Peu importe na le vahoaka nandeha nanenjika anazy ihany de efa mamono eo aminy eo. Fa reo gendarme reo fotsiny mamono eo mason'ny vahoaka rehetrarehetra de manne manompory le andry. Zay no mahatonga an'io ady ao amin'ny sud io a manana légitimité any hoe afaka miady pory amizay e. Afaka manala pory anazy na rahampitso eo raha hoe andeha ho eny Avoloha samy miaraka amin'ny antsiny sy ny machette ka tonga eny amin'ny Avoloha pory eny a ka manala anazy pory eo afaka manala anazy avec légitimité satria olona efa nitifitra tamin'ny vahoaka, olona efa namono olona anankitelo. Fa aiza pory ndry le tozo? Aiza pory le Ravalomanana? Efa reraka pory ve? De rehefa reraka de meo anay tanora ny ady. Fa tsy tazotazomina pory eo amin'ny mahantra pory tenisany ao. Efa manne manny ny olona nifidy azy. Zao satria tena nampanantena sy niandry. De tenisany a prix scolaire, tenisany miantso anazy hoe oh président, zay natao ministre anao, isy pory nanao an'iny nanao amin'ny baiko iny e. Assory porteur. Pardon, assory porteur eo. Isy pory nanao an'izay baiko zay. Le andry no niteny an'ireo hoe azy hoe assory reo. Zao a efa fanta-tenisany zay hoe aiza nametrana an'ity efa niteneniko hoe tenisany a tsy araka aminy. Tenisany atao manemana atao tohatra fiakarana de rehefa tafiakatra izy a de tsy fantany porteur intsony tenisany a na ny anina ho any tenisany idiran-tena ao am-bava hoa tsy ho hita tenisany intsony. Fa ny asa tenisany fototra asa tenisany io tsy mipotehany. Tenisany mpanasa lamba na mpivarotra pory amoron-dalana. Ny olona hividin'ny sakafo tenisany olona mahantra pory ohatry tenisany ihany. Merci beaucoup fa tena femme forte ndry a de hijanona ho fanina forte mandrakizay. Merci ndry Otep. De aza lety ao anatin'ny atody ny adinay. Eo azay ihany andeha hitsangana hoe alao inane manompory amizay a de avelao zay andeha. Fa tsy e tazotazomina pory ohatr'izao. Rehefa reo gendarme reo no mitifitra any olona tsisy arma ka mahafaty de tadidio zay. Fa tsy tsara tsony le Andry Rajoelina mijanona eo amin'ny anana eo. Le Andry Rajoelina efa manao gilet pare-balles efa kely endaka pory efa hita pory hoe afaka hohanina fotsiny raisina pory fotsiny. Fa aiza tenisany? Ha? Efa afaka hohanina raisina pory raha ohatra izany hoe izy ceinture noire de karaté a. Ka za tsisy ceinture fa ny anahy ceinture blanc de karaté. Fa mbola afaka hohaniko pory zany izy. Zay ny dikany. Rehefa manomboka matahotra ny vahoakany a, manao gilet par balle de efa mitsatsaka pory zay a, de efa matahotra ny vahoakany a, efa tsy efa tsy efa fantany pory hoe tsy tiana tsy mamim-bahoaka ohatry ny eritreretiny azy. Ohatry ny zavatra véhiculena any amin'ny olona rehetra hoe mamim-bahoaka. Tsy mamim-bahoaka. Fa iny ary diaspora malagasy. Le zavatra hetsika nataonay tamin'ny 29 mars iny a. 29 mars ny date historique. L'insurrection. Saika nataon'ny Ray Rajo Rajoelina l'érection angamba. Le, le, le pour. Donc, Ny tantara koa mbola hitsara, mbola hiteny hoe iza le olona teo. Fa le olona teo, tadidiko eto. Hitanao ity maso hita eo maso ity? Tadidiko daholo isa ny olona teo. Ho tadidiko tsirairay aby le olona tonga teo. Fa le olona tsy tonga, tsy ho tadidiko. Satria tsy ho fantako pory akoriny ary. Ary rehefa ohatra zao hoe anontany compte amin'izay ny génération future fa ahoana le izy jusque re le any diaspora rehetra rehetra ne tsisy tonga e. Sasany nitaiza ny zanany a, sasany nanao an'izao a, sasany nanao an'izao, sasany nitsatsaka tao anaty patalohany tao de mody hoe anina hoe za ki tsy afaka. Han? Salut Mahefa Lucie, coucou ndry. Zany rehetra rehetra zany a, ho tsy adinoko koa zany. Mba ho paipory koa le artiste mpihinana fatin'ny vahoaka e, bien évidemment. Donc eritrereto tsara, eritrereto tsara, eritrereto hoe samy place nareo, samy situation nareo, aiza nareo. Fa ho henjana ny ady. Ary tsika hiady. Fa zay a, ny marche rehetra rehetra io, tena tena isany tena manapotika ny adinay mihitsy, manapotika ny adinay. Rehefa hiary, rehefa hoe andeha hanao manifestation pour zany, tsy marche blanche intsony, intsony aho satria efa razana ny namena tena isany. Efa predator ny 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 arme miodina ato amin'ny face de tena isany e. Ny olona rehetra rehetra tsisy matahotra pour zao. Tsy miafina pory amin'ny compte fake pory tsony a, rehefa miteny ny zavatra ny a, momba an'le Andry Rajoelina. Teny isan'ny mpitondra pory indray a, mbola misalasala pory. De rehefa misalasala de meo olona, meo olona amin'ny pouvoir, meo olona hafa. Za ko miteny izay a, je m'adresse à Ravalomanana amin'izay. Tsy le ana fa le dadabe. Dadabe Ravalomanana no teneniko amin'izay hoe, he, Meo amizay ny lovan'ny olona, le olona le goaika antitra niaraka tamin'ny tena tamin'ny voalohany indrindra rehetra rehetra reo a, de manome manompory daholo a, voavidim-bola pory daholo. Ary reo foana no manakapoty a ny zavatra rehetra rehetra tiany tanora atao. De roaso pory ihany. Mila, mila, mila zany à un moment donné manana décision. Que tu sois pieds et poings liés, efa antitra pory na ho faty rapiso raha tsy maninona anie ianao dadabe e. Na ianao koa raha mandeha tonga de direct eny. Raha tena tia tanindrazana zay. Voilà. Zay no tiako tenenina sady mipeka ihany amin'ny opposition, mipeka mipeka ihany amin'ny olona rehetra rehetra. Efa razana. Ny zana zazakely zazalahy le asorina maso ireny. Fa maninona maso pory? Na zareo raha tsy je, mets, je, je mets tous les éléments. Matoa izy a mahavita manao sorona zazalahy hoe tanora amin'le maso asorina de izerena ny avenirany a hanovera hanovana ny aveniran'le andry. Tsy haiko na tsy coupe teny tsara teny tsara mihitsy fa tantarana omby azy io isaky ny misy élection de tsy maintsy misy sorona pory. De vakina pory fotsiny sisa ny ao Madagascar fa mody jamba pory daholo izy mianakavy. Tena mody jamba mody manao ohatr'izao daholo. Efa hita hoe na ny omby hasiny ara tsy mahavita intsony izany fa zaza firy zazalahy firy a. Hatramin'izao mbola tsy mitsahatra ihany le famonoana sy fanapahan-droa le olona de angalana amin'ny voamasiny. Satria ho sarotra pory aminy a ny hijanona eo amin'io fa tenisany aiza? Tenisany aiza? Ny ombiasy nefa manontany zavatra ohatr'izany. Tenisany aiza? Mbola tsy samy mitsangana pory ihany. Mais oh, laisse tomber quoi. Any Tuléar, efa nanteneniko hoe ndana midina any Tuléar de ampio le olona any. Na le na le gendarme mitondra anazy eny tsy efa efa afaka arrêter pory koa ne reny e. Fa afaka vakina pory ny pneu any. Mba tsy hitondra olona any Antsefaha intsony, ny vahoaka no manala anazy tao anatiny tao. Iza no olona efa nitifitra vahoaka ka mbola arahana pory ny lalànany? Taiza? Eny fangalarana olona etsy aroa koa mbola zay koa. Taiza? Hita teny isan'antsaka efa noteneniko anareo rehefa pehanareo io a. Zanaka olona zatra nomena. Hitanareo ilay zanaka ohatry ny zanany ihany a, ny fitaizan'ny zanany ihany ny fitohizan'ny ray aman-dreniny anazy. Zatra nomena pory. Natao oui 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 isaky ny mihetsika isaky ny mihetsika fa raha io no efa tratran'ny non. Ka raha io no efa tratran'ny hoe tsy manaiky intsony izay. Dia io a, hiondrika pory eo aminareo io. Hitomany ohatry ny zazakely pory io. Ouin pory io. Io c'est le Ravatomanga. Tsy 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 irery a fa io c'est le Ravatomanga. Le zatra le mampijaly mpiasa iny koa. Ouin pory iny a. Rehefa tena itanisana rehetra rehetra no samy mitsangana contre anazy. Tsy mahavita mametraka ny zavatra an'iny a eo ambony latabatra. Non mais c'est hallucinant, je ne comprends pas. Responsabilité inona responsabilité atenisan'ny mpanohatra manome manompory maivana kely pory voavidim-bola sy kimetsika pory a mahatonga anay tsy afaka mia tsy afaka miakatra mihitsiny. Tena isan'ny mpaohatra no tena manome manina fa rehefa ohatra tsy mahay mitondra dia meo pory anay. Fa zay hitsangana an. Zany any amin'ny première ligne any. Ohatry ny isan'andro ihany. Tadidio foana hoe iza nitsangana foana teo. Tadidio foana ny tantara hoe iza nitsangana ho anareo aho, iza tsy nitsangana pory. Zay fa lol pory.